Misy mpanjaka manatrika eto, sokafy ny fo handray azy. Ny fiderana no anjakany, ny fahasoavany no hanenika antsika. Izy manala ireo enta-mavesatra, ireo amboara rehetra eo an-tongony. Misy anarana ambony anarana rehetra, Jesosy Kristy, Mpanjakan'ny mpanjaka. Ho azy ny ady sy voninahitra, mendrik'ilay nandresy ho antsika, nalevina nitsangana minke. Ny fasana tsy natazona azy. Ny fiderana dia ho azy mandrakizay. Ilay nandresy tompon'ny fanalahidy. Misy anarana ambony anarana rehetra, Jesosy Kristy, Mpanjakan'ny mpanjaka. Tsy ho ela intsony ahita azy isika. Ny ranomaso ho fafany ho ao an-tranon-dRay, ho tapitra ny ady, tsy ho ela hita ny Mpamonjy isika. Tsy manary ireo enta-mavesatra, ireo amboara rehetra eo an-tongony. Misy anarana ambony anarana rehetra, Jesosy Kristy, Mpanjakan'ny mpanjaka. Ny fiderana dia ho Azy mandrakizay. Masina, masina mandrakizay. Misy anarana ambony anarana rehetra. Jesosy Kristy, Mpanjakan'ny mpanjaka. Jesosy Kristy, Mpanjakan'ny mpanjaka. Jesosy Kristy, Mpanjakan'ny mpanjaka.